Salama daholy amin'ity sabotsy maraina mahafinaritra ity. Ny zavatra tiako resahana androany dia torohevitra. Torohevitra mikasika ny antsoina hoe échec. Ny échec moa izany ilay tsy fahombiazana, ny zavatra tsy nety teo amin'ny fiainanao. Ireny zavatra tsy nety tamin'ny fiainana ireny a dia ilaina, dia ilaina mihitsy a. Ny fanafitohinana ny zavatra mafy amin'ny fiainana dia ilainao teny ilainao amin'ny fiainana ireny a mba ahitanao zavatra vaovao amin'ny fiainanao raha ohatra hainao mampiasa azy. Ka ny torohevitra tiako atao dia hoe ny échec aza raisina mihitsy hoe vo mafy a zany a, latsaka zany a, potraka zany a, tena tsisy raisina intsony. Fa hoariko amiko manokana raha tsy nisy angamba ny échec tamin'ny fiainako, ny zavatra tsy nanjary tamin'ny fiainako, ny fahalatsana tamin'ny fiainako a dia tsy niova, tsy tonga amin'ny toerana misy azao. Mety misy miteny moa zany hoe lany zao angamba mety afavoaka. Raha ohatra ka nisy nahita ny fiainako tamin'ny mbola kely a dia tafavoaka lavitra be mihitsy, tafavoaka lavitra be mihitsy. Mba madiodio ny akanjo hoe mba metibety inona moa zany ny bureau isana mba mahafinaritra, mba misy parfum, misy fleur, misy madio tsara luxe. Dia matony nety ny fiainako. Dia ninona moa zany noho ny fisiny ny échec teo amin'ny fiainako. Raisiko ohatra échec tena anisan'ny narary ahy no départ atao amin'ny fiainako. Raha navita fianarana atao amin'ny SCAM tao Ankady Fotsy, zay moa zany ngamin'ny première promotion sa deuxième promotion, dia nahita asa milay be tany Amanda Beach Hotel. Ny asa milay be tamin'izany dia réceptionniste tany Amanda Beach Hotel. Dia milay be ny fiainana, misy logement personnel ianao zany, ianao mbola tanora avy eo miasa mba manoratra fa tsy manao tavy ohatrany tany ambanivohitra nahazo anay hoe milanja kitay sy ndretraretra fa manoratra. Mbola tsisy ordinateur tamin'izany a, fa io anaretrehetra io dia atao amin'ny tanana iny, dia efa manoratra aloha dia efa milay. Efa tsy haiko nefa nisy telefôny mahay na mandra telefôna tsy haiko. Dia voaroaka zany tany Amanda Beach Hotel. Tsy tiany ilay vazaha tao mihitsy a, satria ny tsy tiavany ahy dia za hitany miaraka manao volé amin'ny client ery amin'ny inona moa zany ery amin'ny plage, ery amin'ny plage ery zany rehefa tsy miasa dia iny miraka manao beach volé amin'ny client. Tsy tiany ilay ry zany. Ny vazaha zany dia hoe ianao rehefa ina mpiasa gasy surtout dia tena tsy mahazo mifandray amin'ny client ohatrany tay ianao zany fandraisana azy. Le directeur tao a zay rangaha zay Dany Ricolmo tao Suisse le rio a tamin'izay fotoana zay tena manambany gasy be, ary zay ngambany mbola ka ny gasy miasa a Madagasikara amin'izao fotoana zao, miasa mivazana, miasa mikarana, tsy hetretin'zareo mihitsy hoe olona manana izy azy zany le mpiasa ambaniny de ambaniny. Dia tamin'izay fotoana zay a ny problemako dia zay. Dia avy eo koa tamin'izany fotoana zany ny piscine, ny table de ping-pong amin'ny hôtely a, ianao ve miasa ny full point? Dia inona mba fialam-bolonao any full point? Ka misy table ping-pong dia rehefa tsy miasa ianao dia mba milalao table ping-pong. Dia avy eo rehefa tsy miasa koa ianao efa mihidy amin'iraika amin'ny folo alina dia mijery video amin'ny sary video, zay ny azonao atao any. Fa aminy a amin'ilay vazaha dia hitreretiny fa tsy possible mihitsy ianao manana heritreritra hijery video. Tsy aotsainy mihitsy zany. Dia inona moa zany izay zany tena tsy tiavaleria dia endry matetika mihitsy hoe raha ozy izy tsy mojereo ery Dominika efa folo taona sa roambe folo taona asa tamin'ny Amanda Beach Hotel izy lery a, bravo i Dominika dia mody any amin'ny village fianah miseho milahy matetsy. Dia zay nandroany lery anahy. Dia za nalahelo be satria za koa mba te ohatra miliry Dominika, satria Dominika milamina be miasany barman de nuit lery eo a, tonga izy aminenina misotro ny kafena tranquille manao ny asany. Na zany zavatra daviko amizay dia le stabilité d'emploi hoe milay le fiainany Dominika sy le olona miasa ndrehetra any mijanona daholo fa mihina zany voaroaka.
De malahelo satria ny olona mitazona azy, misy sipanakara zay ny sortante ny INTS, sendra zay ny anarany maître d'hôtel tao, maîtresse moa zany sa iny. De izy a nety miasa de nilamina be izy, de za zany nalahelo be tena voadona tamin'ny fiainana e, vo te amin'ny alana ny folo point a, ho ahy zany Antananarivo hitady asa ndray rehetrarehetra. De nefa izay échec zay a tena tsara satria raha ohatra tsisy an'izay fa voadona zay a, de ny de nao zany de mbola tany hatramin'izao, mbola tany hatramin'izao. De avy eo a nahita sipapa zany de tafiditry tao amin'ny le pavé restaurant tao a Inomakorondrano, zany jerevanareo niala réceptionniste de directeur d'approvisionnement tao amin'ny le pavé restaurant, ihôteny zany le pavé restaurant zany zavatra ino moa zany restaurant milahy be zany, de zany nitao. De namidy ny tompo le restaurant fa nandray anjara nanao action tany amin'ny PMU izy, inga Faidherbe de Moldave ny tompony, de tena fitatanteraka ny tantan amin'iny moa zany le directeur tao a, de lahy be véhicule sy ny rehetrarehetra nazaka sipa milahy be sy ny toy to. De vo tamin'izay fotoan'izay a de tena kao tanteraka, de vo ny vary lavo miaraka mipandy misorotoka sy rehetrarehetra. De inona moa zany ny fiaramanjokinay a raha ny ariva iny tsy ilay ny ari de iny noentina amireva sy rehetrarehetra, de nandeha namonjy ilay midepaka tany Antsirabe, namonjy body tamin'izay fotoan'izay, niverina avy any teatora sady reraka tsy haina mama ninona, de accidenté atery Amboripotsy moa gn'aranglizy, manao le tômôbila nanao vol plané miala amin'ny lalana, de tena nitotana anatin'ny inona moa zany any anaty tanimbary io mampitsaka manontany fa manina io olatra io. De zay accidenté zay a no départ voalohany ny lako tao Madagasikara. Efa voatona zany moa ny fiainana afaparaky anao a, maratra anao a sy ny rehetrarehetra. De iny niteny tamin'ny antony ao za andeha ho an'ny Comore, tsy haiko zay fandehan'ny fiainana any sy mitoy to a, fa de arma selofanina noetiko dakany tsisy entana. De zay a no départ ny lako tao Madagasikara, zany hoe ny échec zany a ny zavatra tsy manjatra hetra tamin'ny fiainako no natonga anahy hitady zavatra hafa. Zay le fandehan'ilay izy. Ka misy ampiditra foana ny resaka spirituel hoe a Jesosy, Jesosy miteny aminao zao satria raha ohatra olona miny foana aloha tamin'izany fotoana zany de nanina tsy maty tamin'ny accident, satria le tômôbila niala lalana nahazo tory zany tamin'izy niala lalana, de nanao chute any anaty tanimbary, de le tanimbary maina be daholo afa-tsy amin'ny toerana latsahan'ilay tômôbila, ka raha tamin'ny latsaka tamin'ny toerana maina de tonga de efa maty ohatra zay, fa nilatsaka anatin'le onaona partikely fotsiny misy onaona mihitsy de amorti le fotsiny latsahan'ny tômôbila. De raha ny inona moa zany ny mpinopino moa zany na mino de hoe fanambarana avy amin'ny Jesosy zany hoe o tokony janona anao ny orevinao tokony tady zavatra afa anao ny fiainanao fa ample izy a. De zay favoazana tamin'ny fiainako zay a no tarika hitady zavatra afa, raha ohatra tsy voadona tamin'izay a de lasa jolamboto tao Antananarivo tao, misy va mananjokonay iny a de nanao taxi zay tamin'ny alina tondra olona taxi mercenaire, de mahazo vola de mirevy foana fa iny déclenchement iny le latsaka tanatin'ny any iny dans le coma zany pandanina moa zany 24 heures sa 48 heures dans le coma tsy natsaritena io narahatra be io a aiza moa izy teo misy olatra amin'ny tareko a de takaitra oetikoatra amin'izao le izy a fa amiko a de natsara azy zay favoazako zay natsara, raha tsisy an'izay a de tsy niala tao fa lasa jolamboto tao. De iny tante chance nakany inona moa zany nanikany Comore.